Belgique. Ô gnabo vintana, ela boka nitadiavanao izy, ato ndraiky za. Ô kamisodon gadra e, ato ndraiky zaho e Belgique. Ô gnabo vintana, ela boka nitadiavanao izy. Ody ody alinkaligny harivariva. Agny e manafonaka nagnano live fa izy tsy en prison. On est le 1er avril baka niany. Donc poisson d'avril. Fa une semaine izy taratasy mampigadra izy azoko. Izy tsy hitako agnatin'ny prison. Donc nataoko baka live nany. Tsy zakany. Nagnano live pour 18 minutes izy raha tsy diso za. Tsisy fikoragnana gadranazy izy e fa attaque personnelle be nataony. Ia rahavavinao za magnambaranao don e. Rahavaviko nidriky andafy tsary nandalo ta Dubai. Amin'ny intelligence nazy izy nipasse concours tamin'ny université Diogo. Nisy concours tao nampiditry zaza nandeha any Italie. Tsô baka tsy hainy. Boko haninao tinginy mamanao miaraka tinginy Geneviève. Tinginy Geneviève baka magnano partage live-nao ravoravo. Navy nililenao nagodra baka tinginy Geneviève fitiavanao amin'io noforony matoe vavy. Anareo raha samby amiako. Ara baka nizahazo. Ça s'appelle une piège à con. Zay agnarandraha nataoko teo igny. Piège à con. Matoa fa haiko anao depuis une semaine tokony nigadra tamin'ny pénitentiaire Nosy Be. Anao tsy hita tao. Anao ny rechercheko, anao tsy hita tao. Donc 65 millions ny fenao, anao nilefa Taninarivo. Satria mbola nisy olo nikaiky anao niany, tu es où? Za Taninarivo anao. Azonao honogno acte-nao ndraiky action-nao. Za mila mahay aia tany misy anao. Donc on est le 1er avril, ça s'appelle, c'est une piège à con. Tsy zakanao ny nampoafako champagne ny vandravandra voankabojinao malazo igny baka atao. Ha, za Belgique, ha? Nagnino ma tsy nivolagninao emprisonnement anao, gadra nahazo anao? Ara za eto fa mampitandriny nareo na amy gendarme na amy polisy na amy pénitencier Nosy Be na amy tribunal de Nosy Be. Le haiko aminareo nihina io 65 millions Odon tsy nampigadra Odon. Je vais vous le jurer sur la tête de mes six enfants. Apoko anareo. Apoko eto et je vais citer les noms. Zegny mihitsy nanaovako izy ty niany satria efa haiko izy tsy en prison fa une semaine izy tokony nigadra. Olo nagnaty izy tamy raha jiaby niboany taratasy mampigadra izy io jiaby anagnako preuve à l'appui, tamponné, signé. Nagnino izy tsy nigadranareo? Nagnino ma izy tsy nampidirinareo 1855? Et c'est ça qui s'appelle je titille. Je ne fais que titiller. Ny titilleko amin'izy tsisy jery tsisy nianatra igny ana Belgique ana ha. Za tsary nisy havako na namako nandalo Dubai. Za fony nandeha Dubai parce que c'était mon cadeau d'anniversaire de l'année passée. Cadeau ny anniversaire ko igny nandehanako ta Dubai. 6000 euros d'argent de poche. 3 jours fo nataoko tagny. Et troisième jour za nody andafy. Nody tany France teto za parce que c'était mon cadeau d'annif. Fa tsy anao mitandregny vandin'olo tsisy riavako nandalo Dubai. Zandriko faravavy aminay zegny ny passe concours agnontania université Diogo. Izy nagnaraka filière journaliste eto Australala tsao tsy hainao koa marako anao. Anao mikapokapoko zandrinao za tsy ary nihinagna votonao li namboara azagna fandroaka baka amy babanao ndraiky reninao ty. Hein? On est tous intelligents dans notre famille. Mais on se la pète pas. On se la pète pas tsao tsy hainao. Mato bokeo misy zanaka gendarme, colonel, maro be zanakan'olo mpanam-bola be niaraka nidriky aminazy any Italie io. Fa tandremo edy vandy nataonao fa baka anao ginadrako. Je suis quelqu'un de très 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 intelligente. Je vais t'attaquer avec ton vidéo. Je vais t'attaquer satria fausse accusation izy ataonao igny. Zandriko tsy hainao ni d'Adam ni d'Ève, pourquoi tu me fais une attaque personnelle? Donc je peux porter plainte contre tout ce que tu fais. Tsoaka anao mieritreritra boriboriko volany tanin'olo jiaby nangalarinao nalainao io andeha hagnavotro anao. Je voudrais juste savoir tu es où. Ara za mihitsy nagnirika olo nikaiky anao maraindraigny io hoe aia anao, satria raha ataoko niditry niany anao, za mihitsy nagnano anao niditry io. Za Taninarivo fa za tsy Anosy Be. Mon cul izy ny vazaha. Je vais te la mettre bien profond, celui-là. Za baka mo tsy hainao. Ze nanaovako zo 1er avril, moasinao baka jabala re. Vadiny anily tsy haiko analy tsy haiko azovy. I baka moasy torogninao. Anao ma mieritreritra je me renseigne pas sur toi. Agny amizay je piky igny nitsinjatsinjaka nahita vidéo-nao pour 18 minutes. Io baka le agnasasahako anareo io. Je vois tout quand je veux et si je veux. Nonoa! Misy lamoziky zay baka nonoa! Ndre ziko azoko no mbo ataoko eto le nonoa. Nono tingy matoegny amizay anao re katramo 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 katramo. Eh, anao beriziky, anao. Nagnefa LP anao fandroaka lahy tsy manjary ty. Nilefa Taninarivo. Nefa ndraiky olo tokony amiagna LP e, tsy amianareo ny tribunaly. Ho azoko agnarana na amy polisy na amy gendarme amy tribunaly momba ty affaire ty. Je vais vous le jurer. Hombohomboeko. Soit anareo mireplique mampipody agnatin'ny prison de Utsekantsanky. Tsy andotovanareo ry pénitencier. Satria raha fa nisy tatato baka fa nisurveilleko, olo fa voasotra mila miditra amy prison e. Koa magnefa amy gendarme na amy polisy na aminareo amy tribunaly, havôsitrinareo tsy gadrainareo. Attention! Attention avec ça! Fa hainareo tsara fa raha momba Nosy Be nareo pôkiko fo. Attention! Témoin oculaire ny hafatra nambarako fa anao fa tsy eo. Témoin oculaire, donc témoin oculaire zegny le nahita maso. Nahita maso le tokony nidiranao tao. Sa prouveko eto le dossier mampigadra anao. Fanarenana magnarigny amy vola tsy kolikoly. Ce que j'avais fait aujourd'hui, ça s'appelle une piège à con. Piège à con. Karaha igny atao mipiéger olo con. Nagnino tsy nivolagninao momba figadragna fa ah, nagnino nagnano attaque personnelle? Parce que pour moi personnellement, anao koa miattaque za amy raha tsy marigny. I raha tsy marigny attaquenao za fô attaqueko anao. Fa za tsy andiza famillenao, havanao, babanao, reninao. Non! Hein? Hela nanaovanao izy. Ino ma ny hela nanaovako izy? Antsorita za baka andafy aty baka gadra Madagasikara agny. Anao koa lehilahy misy voankabojy. Koa tsy raha fa nanjary tingy voankabojinao le namboarazagna fandroaka tsy manjary ty. Voilà. Si t'as pas d'argent, anao migadra Madagasikara. Fa anao koa misy vola anao tsy migadra. 65 millions namiany. Azoko jiaby any requête. Pénitencier fô amizay lotovitsika. Pénitencier magnaboaka gadra. Or que des fois rô olo tsy mandia amy prison fekiny. Tsy mandia agnaty prison. Izy tô. Za nikaiky rô vita vidéo naka. Ah, olo volaniko tsy mikoroarana volaniko fa poisson d'avril satria fa haiko itsôbaka. Ka iko mihitsy rô responsable atao. Olo zegny rô Beriziky ato on va vous la faire parler. Irô navy tô e olo zay efa tsy ato e. Ato ndraiky misy kamisy fa tsy kamisy odon. Tsy haiko amizay sa zany kan'olo kamisy hafa nampidirigny ao indrô nisoloagna izy. Satria misy kamisy zay nidriky ao fa matoe lahy. Natao fa nagnologna zanakan'olo. Kamisy ny agnarana fa tsy kamisy odon. Vous imaginez, io ny nampidirigny ao nisolo place-nany à mon avis edy e. Tsy avis nazoko tamy pénitencier zegny, tsy avis nazoko tamy tany gadra tao. Fa à mon avis à moi, rô nagnambara, ha, anao ndray koragna aminany c'est possible, tu peux le miparle aminany. Nambarako taloha tsy tia parle aminany fa le vérifier. Satria fa regniko olo tsô. Irô nihagnahagna ato misy kamisy marigny fa tsy kamisy odon eo rô. Ara olo fa be taogno be be antitry. Hamia zay ino accusation odon. Nambarako rô ty escroquerie mandafo tanin'olo mikatramo aty ary. Odon kamisy aminay ato rô viol zaza tsy ampy taogno. Donc zegny eny autorité, gendarme, police, anareo amy tribunal agnatiny affaire ty, je vais vous la niquer. Iopy hitanareo ty boko ampidiriko karaha igny tsy ty ampidiriko ty mandoaka lavatainareo jusqu'à ty, vous allez voir, za tsy andefitra aminareo. Et c'est tout ce que j'ai cherché, satria haiko loatra jerinany iny matifitifiny papier, matifitifiny taratasy namosa tegna. Soit vous l'attrapez et vous le foutez en prison, hein? Soit anareo dosiko amin'ny asanareo. C'est ce que je fais tout le temps et c'est ce que je fais d'habitude. Le fait, le geste nareo fony amonoako anareo, et je suis comme ça. Donc le 65 millions zany atretsina amy lavapory sy lavatay ho an'le nandray anazy, Amy lavapory sy lavatay. Tant que je suis vivante, je vais pas vous laisser vivre tranquille avec votre magouille, hein? Hum? Moasinany ô jabala ô, agnarana moasinazy jiaby complet nazoko jiaby etolo tralala. Ke ô, donc Camille, c'est parle un peu de ton arrestation. Arrête de m'attaquer. Za tsy ni-attaquer anao personnel teo. Za ni-attaquer anao juste amin'ny anao nigadra amy raha marigny. 65 millions, vous êtes acheté pour le peu d'argent comme ça? Peu d'argent ivangagnanareo autorité ty? Un peu d'argent comme ça? Pardon, mais vous êtes sérieux là? 65 millions zegny, même pas une journée za mandany zegny amin'ny hoedihoedy, periky, course, hein? Franchement. Peu d'argent comme ça, comment partir en 200, 300 millions zo za mbola edy, ah, je vous compira, hein? 65 millions, vous êtes sérieux là? Vous êtes sérieux là, les autorités de Nosy Be? Vous êtes sérieux là? Vous êtes sûr que vous êtes sérieux pour votre boulot là?